Faly miara-banao indray ny tenako anio 25 ny volana aogositra 2024. Ampahery anao amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra foy aho anio mahakasika ny fiemorana mialohan'ny fiavian'ny Tompo dia hisy ny fiemorana araka ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra. Hivavaka aho dia hamaky ny tenin'Andriamanitra foy avy eo, hiaraka hivavaka isika Tompo. Jesosy Tompo, misaotra ny amin'ny fahasoavanao sy ny fitiavanao ary ny famindraponao. Mbola ahafahako ampahery ny ireto mpanomponao maneran-tany mpanaraka izao fandaharana izao. Misaotra Jesosy fa tsy noho ny heriko na ny tanjako no hatanterahako izao Tompo, fa dia noho ny fitiavanao sy ny fahasoavanao ary ny famindraponao irery ihany. Koa mangataka ny fanatrehanao eto Tompo. Hatreo feno izao fotoana izao mba hoanitra kasitrahanao ary ny fanaratsy rehetra manelingelina tsy mampifantoka dia roahana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta miverina any an-davaky ny farihy mirehatra afo any. Tsy manan-kedy tsy manam-pahefana eto amin'izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy. Rakofana amin'ny rahanao Jesosy izao fotoana izao mba ho tanteraka sy ho lavorary amin'ny anaranao Jesosy Kristy avy any Nazareta. Misaotra Tompo. Alleluia. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay ampaherezako anao anio dia voasoratra ao amin'ny bokin'ny Tesalonianina. Tesalonianina faharoa, toko faharoa dia ny andinin'ny fahatelo. Tesalonianina faharoa, toko faharoa dia ny andinin'ny fahatelo. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Aza mety ho fitahan'olona akory ianareo, fa tsy ho avy izany raha tsy efa tonga aloha ny fiemorana ka iseho ilay lehilahy nota dia ilay zanaky ny fahaverezana. Amen. Io no ten'Andriamanitra ampaherezako anao foy anio. Araka ny ten'Andriamanitra dia ny hoe mialohany fiavian'ny Tompo, izay no titra hitantsika eo ambony eo. Mialohan'ny fiavian'ny Tompo dia tsy maintsy misy aloha ny fiemorana. Ho betsaka ny kivy, ho betsaka ny oreraka, ho betsaka ny ketraka, ho betsaka ny velam-pandriky ny fahavalo ihany koa. Fa ianao mila mijoro. Amen. Miseho io herin'ny fiemorana io amin'izao vaninandro farany izay iainantsika zao. Amin'izao vaninandro iainantsika zao zany. Miseho io herin'ny fiemorana io. Mahaiza mitady an'Andriamanitra ianao satria matoa ianao mbola manana fahafana miaino izao fampaherezana izao. Tiany Tompo ianao hitady azy bebe kokoa. Amen. Noho izany dia kolokoloa ny ara-panahinao. Manararaota mivavaka. Ianao izay mijoro, izay efa mijoro mitandrema. Sao aty amin'ny farany vao hianjera. Anisan'ny famantarana ny vaninandro farany ihany koa dia miena ny hery ara-panahin'ny olona iray. Tsy dia mahavita vavaka izy. Raha nahavita mivavaka ataontsika hoe adiny iray izy teo aloha dia mety atsasakadiny na fefakadiny sisa no vitany. Tandremo sao variana ianao. Tandremo sao mihemotra ianao, mijoroa, miverena amin'ny fitiavana voalohany. Mila mibebaka foana ihany koa ianao. Mibeba amin'ny Jesosy izay zavatra tsy araka ny sitrapony rehetra. Jereo sy dinio tsara izay zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Vaninandro fitomboana amin'ny lafiny ara-panahy zao. Mijoroa amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana anatiny sy ivelany. Amen. Apetrao amin'ny Tompo ny hoavinao. Mila miala amin'ny fahazaran-dratsy ianao. Mila azonao antoka tanteraka ihany koa ny fanomponao an'Andriamanitra. Mila azonao antoka fa ho any an-danitra ianao. Ataovy anjo antoka mihitsy hoe ho any an-danitra ahako. Ndehantsika maki ten'Andriamanitra anankiray ao amin'ny bokin'ny Matio.
Matio toko fa 420 teny andinin'ny fa 3 Matio toko fa 420 teny andinin'ny fa 3 Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo fa izay maharitra hatramin'ny farany no hovonjena. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Fa izay maharitra hatramin'ny farany ozy izy ny tenin'Andriamanitra no hovonjena. Mijoroa, aza mihemotra, aza miverin-dalana, aza mena ho an'ny hafa ny anjaranao. Amen. Izay indray no ampaherezako anao anio ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny manaraka raha mbola misy ny fotoana tahin'ny Tompo daholy. Veloma tompoko.